인나나 또 너감세? 구슬레이. 아, 잼티 팜레오 테피. 허 베비 마눌테나오 니보보. Sabotsy fa efatra amin'ny roapolo ny volana aogositra taona efatra amin'ny roapolo sy roa arivo. Falintsidika ny tokantranonao indray ny tenako amin'ity alina ity. Miarahabanao indray tonga soa tao anatin'ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Manasanao ampanajana tompoka sy tompoko vavy anaraka izany hatramin'ny farany. Anova sy anatsara ny fomba fiasa ahafahana manatsara sy mitondra avo ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara, ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Abdullah Mustafa raha ny nambarany nandritra ny fifamindram-pahefana teo aminy sy ny ministra teo aloha Ramonjavelo Valerie Fanadiadiana Jemima Radaniela sy Norbert Rakotomalala. Marjé fiafana mijery ny fandrosoan'ny firenena iray ny fandrosoan'ny fanatanjahantena ao aminy. Antony hanomezan-danja izay sehatry ny fanatanjahantena izay, izay isan'ny sehatra mitondra ny voninahim-pirenena. Afantarana ny firenena iray maneran-tany sy sokafana ihany koa ahafahana mampiseho ny ampoham-pirenena. Notondrin'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena vaovao. Ny mazava-dehibe ny ministera tantanany na eo amin'ny fanatanjahantena izany eo amin'ny lafin'ny tanora izay mandrafitra ny 70% ny mponina eto Madagasikara. Arekina ny fampandrosoana ny firenena no izy betsaka tanora izay misokatra amin'ny rehetra ny ministra hanatsarana ny tontolo ny fampandrosoana ny fanatanjahantena, indrindra ihany koa hanatsarana ny lentany izay mpanao fanatanjahantena izay ahafahana mandray anjara amin'ireo karazana fifaninanana iraisam-pirenena. Zaho aloha ohatra ny teniko tamin'ny kabarina toko teo mpanao fanatanjahantena raha ohatra ka tsy afaka miresaka amin'ny mpiaramonina anankiray amiko dia tsy tena mpanao fanatanjahantena izany satria tsy manana valeur maha sportif anazy ao mpanao fanatanjahantena anazy. Ny tokony atao dia miresaka foana satria izay ihany no lalantokana ahafahantsika miaraka mamita na miaraka manatanteraka izay objectif atya tsika ohatratrany. Ary aoka ho ataontsika alohan-javatra ny maha malagasy atsika satria io dia misan'ny fierté national. Alevantsara fotsiny ny zavatra niseho tamin'ireny Cannes 2019 ireny, ahoana ny fihetsem-pon'ny vahoaka malagasy revo milalao ny kiafirenantsika, dia tokony iny zany no andao ho multipliantsika ho atao isaka ny fédérationna tsirairay. Ary zay no andresako andreo président fédération reo tsirairay manomboka amin'ny herinandro ambony, iresako amindreo hoe andao hiara-iasa, andao hiara hikorana amin'ny COM comité olympique, dia inona ny olana misy any aminareo, inona ny situation ny état actuel, dia zao ny vaaolana, zao ny sosokevitra, zao ny tokony ataontsika. Noresahan'ny ministra Abdullah Mustafa ihany koa ny mikasika ny politika nasionaly ny fanatanjahantena na ny PNS. Ireny io ohatrany fanaovana an'ireny PNS au niveau-ny confédération na au niveau-ny instance internationale ireny entre 6 à 12 mois na 12 à 18 mois. Satria inona ny antony? Ny fanatanjahantena izy io dia miaina, misy évolution, mitohy. Ohatra zao ny zavatra marina na ny zavatra ekena amin'ny foty androany na amin'ny rugby androany afaka enim-bolana na afaka heritaona efa tsy izy tsony iny. Dia noho izany tokony adaptena koa zany io PNS tsika io. Ary noho ny hoe izy efa ela efa folo taona mahery izy io tamin'ny projet, mety mihitsy manantena zao fa misy zavatra angamba mety akatsaraintsika ao na asorona na ampiana mba hahafahana mampifandraika azy amin'ny toetrandro amin'izao fotoana iainantsika izao. Araka izany dia misokatra amin'ny sehatra rehetra ny ministra raha ny nambarany ho fampandrosoana ny fanatanjahantena eto Madagasikara, ary misokatra ihany koa amin'ny fiaramiasa na amin'ny ministera hafa na amin'ny fiaramiasa amin'ny any ivelany. Ny tondra ny heviny amin'ny maha-olom-pirenena malagasy sy mpandinika ara-pôlitika eto Madagasikara Isoaly Mosa, satria araka ny nambarany dia olona notompony fa tsy ny foto-kevitra no hijoroana amin'ny fanaovana politika. Fanadiadiana Soja Narcisse sy Mamira Samuely. Manimba ny politika tena politika eto amin'ny tany sy ny firenena ny tsy fahaizana manavaka ny olona sy ny hevitra.
Oui, Swali Mous, Rana Mokani, Evan Makaskia, Europa Nuana Kondida Moutsaka, Uftina et Madagascar. Lassa, il est oulna nu aruvana sita jemana fachaj, fati evja panchsunan firenen. Irona valniam nirupa nuana ni flu markara valmanan, konida u benta nana natanana rivren vuic. Manana toa, nanana shua mbana, karazan eva nation, arnteni, raya manjene na kraya, et on tansi ni firenen, nan shua tatera. Manahirana fotsiny izany dia ilay ataoko hoe attitude ny pombazy ary ny koa matetika anisan'ny manimba n'ilay ataoko hoe politika eto amin'ny tany sy ny firenena zany ary hoe ilay fanatika loatra tsika zany ny tenako aloha voalohany indrindra nametraka ny ray aman-dreny raha fahalemanana marika tamin'ny toerany amin'ny maha ray aman-dreny azy tsy sanatria na ratsy na nambany fa nohatra amin'izay no natao nefany a tapiany ny réaction andreo ataoko hoe piaradia sasatsasany izay mety mieritreritra zavatra hafa angambanyzareo dia manao an'ireny ataoko hoe polemika reny zany voalohany aloha tsara ihany fantatra ny olona fa zoan'ny olom-pirenena anankiray ny manao évaluation na miresaka mpitantana eo amin'ny firenena anankiray tena tsisy afaka analan'izay zoana olona zay. Toetra mila esorina io fomba anankiray io raha ny fanazavany amin'ny Swali Mosa dia mila malalatsaina isika te hiditra anatin'ny lalao politika sy fitantanana firenena. Tokony avahana ny fitiavana manokana ilay olona sy ny hoe antokotataniny. Tsy misy fanaratsiana na fanakanana no nataony any mbola ilatsahan'ny filoharavalomanana marika fa fametrahana azy amin'ny toerana tokony tsy hisy azy satria efa ray aman-dreny. Fantatro ny fitiavany ny tima ny ray aman-dreny ravalomanana ary mahatsapan'izay a fa ary izay ny antony ny mahatonga mesureko tsara ny zavatra andresahako afaka averina daholo ny zavatra andresahako fa tsy misy fanaratsiana na iray azy fa mifanohatra amin'izay ary dia nametraka azy nametraka azy a amin'ny toerana toeram-boninahitra izay noteneniko ka mizara ihany a tsara ihany satria samy mba te hanana zavatra tsara tsika amin'ity firenena akeo ary efa voizina foana ny hoe tokony ovaina ny fomba fanaovana politika dia io ny tokony ovaintsika voalohany ako io a ataontsika hoe dia fanompoana olona io zany io tsy mety fa mba mila objektiva ihany tsika amin'ny fanehokevitra zany ngambany tsisy tsy malala hoe anisan'ny mpiara-miasa amin'ny filoharajoelina ny tena ary fa ela moa naraniasa taminy kanefa nareo koa mba miara-mahita ihany fa fotoana tena mitsikera ny zavatra tsy mety eto amin'ny tany sy ny firenena ary efa be da be mpitantana ny tsikeraiko satria tsy dia mitezana atao anatin'izay fanatisma zay ny tena fa rehefa mba mety dia tenenina hoe mety. Nambarany fa raha miara-miasa amin'ny filo Andry Rajoelina azy izy amin'izao fotoana izao dia tsy misitraka na matahotra ny manintsy raha misy ny tsy mety na ny fahadisoana eo amin'ny fitondrana. Mitondra tsikera mpandroso i Swali Mosa fa tsy mitsikera anaratsiana fahatany fotsiny ho an'ny fanovana politika eto Madagasikara io no namafisiny. Sahira lalalalina ny vahoaka malagasy tsy afaka andainga amin'izany sika ho ny mpanao politika Regis Ramamonjisoa izay indrindra no ilana fitondrana maritoerana sy mifototra tsara raha ny fanazavany ny mitanisa ireo olana nefa tsy tokony atao fandaniana andro fa ny fitadiavana vahaolana no maika fanadiadiana Sojanarcisy Mamira Samuely. Ny olana eto amintsika dia variana mitanisa ireo olana efa misy sy hiainana fa tsy avy hatrany dia mikaroka ny fomba hamahana azy ireny hoy Regis Ramamonjisoa. Efa hita io ny olana ateraky ny jirama sy ny ara-tsosialy
Dia ny fifanomezan-tanana itadiavana ny amahana izay no ndao jerena ho ny fanampanazavany. Azay ny manahirana amin'ny hoe politika. Misy de varintsika amina politika fa tsy voajery ilay sosialin'ny vahoaka ary ilay vahoaka averiko foana hoe ilay vahoaka hoentsika ny fidy, ilay vahoaka mbola hoentsika hifidy no miatrika ny sosialiny amin'izao fotoana zao zay sarotra amin'izao fotoana zao. Ka izay no sitomako hoe hoe jereo fanjakana mba miantso ihany hoe jereo akaiky ohatr'izany ny vidimbary zay fa iarahantsika mety amin'izao zao indrindra fa ny fidiran'ny mpianatra zay tena io de iantsoina mihitsy ary eo koa zany tokony apetraka mazava lay ilay politika ny fanjakana indrindra ao ministeran'ny fanapahasam-pirenena hoe aizaoaiza marina hoe inona marina ny tena zava-misy a eo mikasika n'ilay sara pa tsy fantatra moa zany hoe sara mpampidirana ve zany sa inona ny tena hoe marina hoe ny ray aman-drenin'ny mpianatra ve ny sokajin'olona manahoana no mahazo an'ilay ino moa zany filaza azy hoe lay filazana fa hoe misy a ny tsy mandoa misy ny mandoa sady tena hoe horaisan'ny fanjakana tanana tanteraka ve mikasika ny fidiran'ny mpianatra amin'ity fidirana. Efa zava-dehibe ny fandraisana andraikitra ataon'ny fanjakana amin'ny fanampiana ireo tokantrano tena sahirana ho hiatrany ny teniny amin'ny fanomezana vola nefa tsy haharitra oviny. Manaitra ny vahoaka ary mamosoa Regis satria manana andraikitra koa isika rehetra nalainy ohatra tamin'izany ny resaka sy fandriam-pahalemana. Na inona na inona fampandrosoana atao eto tsinjovana ny sosialitsika raha tsisika mihitsy no miara-mifandraitanana mifanometanana amin'ny fijerenany sosialitsika satria ahoana moa ny ampilamina ny tanàna sy ny tany raha ohatra hoe io ane ny olon-dratsy dia olona avy ao toerana io ihany na ny dalo na ny mpandroby na ny mpanendraka io a tsy akintsika ny fanjakana samyrery fa itsika rehetra dia samy tokony andraikitra amin'ny fandaminana ny sosialy hifanampiany zay hifanampintsika amin'ny fitondrana itsika mianakavy itsika rehetra ny miara mijery an'izay hoe fa indraindray ny fanjakana ohatra zany zao hoe mametraka andreny panneau reny androany raha pitsy dia misy mangalatra ohatra zany mametraka bako ordure dia misy zavatra ohatra zany zany no ilaina fanabeazana anatina sosialy a. Manantena vokatra azo tsapaitanana amin'ireo ministra vaovao na ireo naverina notendreny ity mpanao politika ity mba hahavita ny asany atsaka ny fiandavany ary vonina ny fanometanana amin'ny fampandrosoana ny firenena iregistra minosoa. Ny majinika ny tenina mitondra takaitra amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana fa indrindra amin'ny fahatapahanjiro lava ity hoy pastera Edouard Tsarame miteraka zavatra maro toy ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fatiantoka ho an'ny vahoaka izany. Fanazavana iarahana amin'ny Rozy Rakotomiarana sy Mamy Rasamoely. Ny sosialim-bahoaka mampitaraina satria tsy mijanona miakatra ny vidim-piainana, ny fahatapahanjiro miteraka tsy fandriam-pahalemana manerana ny faritra rehetra tsy akanavaka ary indrindra ihany koa miteraka fatiantoka ho an'ireo vahoaka majinika mitady vola mampiasa herinaratra. Maro anefa ireo toky sy teny natao izay hafa amin'ny zava-misy miseho eto amin'ny firenena fa tsy araka ny voalazan'ny mpitondra hoy Pasteur Edouard Tsarame. Izy ity moko manahirana satria ny teny atao hafa ny zavatra mitranga hafa tsy ny androany ny filohan'ny repoblika ny teny mikasika ny sosialim-bahoaka ny teny izy fa hoe tsy maintsy ampidinina vidi ny solika ary natanjaka be ny fomba nanaovana azy tamin'izay inona akory eo ny miakatra no misy tsy maintsy ampidinina ny vidi ny vary etsika daholo ny ministera sy ny ireo mpiasan'ny ministera ny sany varotra hinany eo miakatra no misy anaovintsika ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ity firenena ity fa tena tapa-doha no misy fangalana taova no misy mason'ny olona varira tsy haitsony ka inona ny andrasany jirama 400 megawatt tena ny filohan'ny repoblika fa tapahanjiro no misy hoe asina ny vahiny hitantana an'ity fa ny gasy izao tsy haiko tsony.
Manentana ny vahoaka arak'izany mba iraisaina hoy Pasteur Edouard Tsarame amin'ny fampisehoana ny fitondram-panjakana ny tsy mety sy ny tsirary ny ainany majinika amin'ny fitsofana kiririoka rehefa tonga izany fahatapahan-jiro misesisesy izany hoentina anairana ny mpitondry amin'ny fijaliany ny vahoaka. Izaho mba sosokevitra ny omeko ny vahoaka malagasy satria tsika tsy manana zavatra azo atao amin'ny fitondram-panjakana itika izay sosokevitra ny mba hialana an'izany rehetrarehetra izany mba miangavy ry aho ry vahoaka malagasy ndao iraisaina isika amin'ny zavatra kely tsy mirotsaka an-dalambe tsy fandaontsika ampiseho fanairana an'ity fitondram-panjakana ity hoe tsy mety kosa re zao hoe karaha mba manana kiriokana na soufle any an-trano isika dia rehefa mba tapaka reny jiro tsy ho fotsiny soufle dia ao anaty trano dia samy tsoka soufleira kay Antananarivo iray manontolo mety mba ho enin'ny mpitondra ihany zany zay hoe misy jiro tapaka matoa misy soufle mikirioka manerana ny tanàna na Antananarivo. Fiantsoana sy fanairana fotsiny arak'izany hoy Pasteur Edouard Tsarame fa ho iteny io avoaka ny fitondrana manoloana ny taraina ny vahoaka malagasy sy ny vidim-piainana izay tsy mitsahatra ny miakatra. Ny loko algo, loko azo antoka amin'ny kalitao egyptianina. Mora mandray, mandrakotra tsara ary manaja ny tontolo iainana. Loko algo, misy alô, aloil, ary antirouille, izay natao ho takatry ny fahefan'ny vidiny rehetra. Hita eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Algo, manaraka ny izao, algo, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Co-organisé avec le ministère de l'Agriculture et de l'Élevage, Forello Expo vous présente la Foire internationale de l'agriculture, de l'élevage et de la pêche 6e édition du 12 au 15 septembre 2024 au parc des Expos Forello Tanzumbato. Au programme, vente et exposition, diverses animations, démonstrations culinaires, exposition d'animaux d'exception, divers concours. Sponsor, Asphalt, Telma, Simabio. Partenaire, Uniplast, Smellbox. Anisany antoka iray mampandrosoa ny firenena ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana. Ka andray anjara amin'ity fifidianana ben'ny tanàna ho avy ity ny eo anivon'ny antoko politika fivoy hoy ny lehibe an'izy ireo Antoine Rajerson. Betsaka ny zavatra mila ovaina sy atsaraina mba hampivoarana ny eny fotony. Ny antoko politika fivoy dia andray anjara amin'izany ary atomboka amin'ity fifidianana kominaly amin'ny faraika ambin'ny folo desambra efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Efa manao ny sivana rehetra hifantenana ireo kandida vonona ny hiaraka aminy izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny maha antoko politika ny antoko politika moa izany dia mila misehatra ao anatin'izay resaka politika izay izy ary mila misehatra ihany koa mandray anjara amin'ny fifidianana rehetra eto anivon'ny tasa firenena mba hahafahana mitondra ny anjara politika amin'ny fampandrosoana sy fampivoarana eto amin'ny tanindrazana. Fa raha ohatra ka tsy misehatra amin'izay izy dia tsy mahafeno ny fepetra maha antoko politika anazy ka ny fivoy moa izany mazava ho azy fa andray anjara amin'ny fifidianana rehetra isy eto amin'ny tasa firenena ary mandray anjara ao anatin'ny fifidianana kominaly izy ary rehefa manao ny ataontsika hoe sivana rehetra ifantenana ileo izay kandida vonona ny araka amin'ny fivoy izalay amin'ny fifidiana izao. Amin'ny antony izany moa efa fantatrisika ihany fa mila fiovana ampivoarana ny eny fotiny eny be dia be ny zavatra mila ovaina, be dia be ny zavatra mila atsaraina, be dia be ny zavatra mila andraisany andraikitra ka dia atombokay amin'io fifidianana kominaly io izany ny fandraisana anjara ho amin'ny fifidianana amin'ity taona ho avy manaraka ty taona manaraka ity. Fanambaran'ny filohan'ny antoko politika fivoy Antoine Rajerson ihany koa fa mila fanarenana sy fanatsarana ny eo anivon'ny tontolo ambanivohitra. Ho anarivony mamy manokana mitombo hatrany ny isan'ny mponina kanefa tsy misy fotodrafitrasa vaovao mitsangana intsony nanomboka tamin'ny fanjanahantany any ka lasa tsy mahavelona ny miaina any ambanivohitra. Tokony anana politika mazava ny fanjakana araka izany mba hampandrosoana izay tontolo ambanivohitra izay. Le resaka infrastruktura amina resaka barazy ilay efa taloha tamin'ny andro fanjanahantany sisa ny lovain'ny taranaka fa tsy nisy tsony ny fantarana nataon'ny fitondrana mifandimby tatỳ aoriana
nyolana ona tazana tsy mavelona tsony menana mbavohatra ary tena tsy mavelona izay mampatonga ny olona miakatra teny andrenivohatra inona ny tokony atao a ao anatazany rehetrarehetra izany tokony anana politika mazava ny fanjakana hoentina mpandrosoana any amin'ny tontolo ambanivohatra io lay efa mientanytsika foana hoe tokony hametraka lalàna mihitsy a ataontsika hoe politike d'orientation sur le développement rural angambany a ajoro ary lalàna mametraka fa tsy décré na nota na zavatra sala aminany a fa tena lalàna mihitsy a eo anivon'ny assemblée izay hita soratra mazava hoe zao isanjato ny tetibola dia mivadika makany amin'ny tontolo ambanivohatra fa marary ny tontolo ambanivohatra raha tsy resaka fotsinytsika hoe ny lalam-barotra lalam-barotra zao dia tena miakamidina istavina tanteraka raha tsy resaka fotsinytsika hoe ny sécurité hitatsika etsy aloha etsy anjoro be sy ny manodidina rehetrarehetra kidina pinina sy ny sisa ma raha tsy resaka fotsiny ihany ko isika amin'izany ataontsika hoe afalafosan'ny intran agricole rehetrarehetra zany a ao nyzezika ao ny fitaovam-pamokarana sy ny masom-bolo sy ny sisa mila politika mazava fa tsy vita ny kabary ambony vavahady ny fampandrosoana tontolo ambanivohatra tsy vita ny kabary fotsiny anefa ny fampandrosoana fa mila olona mahavita miasa mahavita ny andraikiny izay no mahakasika ny vaovao ara-politika fa hivadika lafim-baovao fa mihitsy kosa indray sika ao anatin'ity vaovao manaraka ity savony dimanjato baoritra isan'andro novokarin'ny kooperativa prime ao anatin'ny tetikasa odof ao sambava tetikasa izay hahafahana mamokatra vokatra tsara sy azo tsy fain'ny malagasy ary indrindra manaraka ny fenitra amin'ny famokarana mitaky fahaiza manao noho izany ny fampiasana ny milina ho fampidonana azy ara-dalàna milina izay isan'ny goavana indrindra amin'ireo 57 novidian'ny fanjakana ary ny kooperativa prime no voatendry tantana azy nojeren'ny solotenan'ny minisitra manokana ity milina lehibe famokarana savony any Sambava ity amin'ny mahasarobady ny fepetra sy ny zotra mpamokarana savony mba hahafahana manome ireo tolo-lalana rehetra takian'ny fenitra alohan'ny irosoana amin'ny fampiodonana sy ny fitokanana azy mifandraika amin'ny tanjon'ny PISF ny antom-pisian'ny ODOF mba hampivoarana ny sehatry ny indostria eto Madagasikara sy ho fampandrosoana ny firenena noho ny ezaka ara-diplomatika sy ny fifanarahana naomby nanomboka tamin'ny taona 2020 dia eo andalam-pamerenana ireo andramena sarobidy tratra tany Kenya izay avy aty Madagasikara amin'ny alalan'ny sambo no iverenina an'ireo andramena milanja 70 taona ireo raha nanambaran'ny minisitry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy fanadiadiana iarahana amin'ny Jemima Radaniela sy Norbert Rakotomalala folo taona aty aorinina ny fahatratrarana ireo andramena miisa 20 kontenera nisy nanondrana tsokosoko avy eto Madagasikara ka tratra tany Kenya dia hiverina ny tanindrazana tsy hoela ireto andramena miisa 70 taona tazonina ny Tanzania ireto raha nambarany minisitry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy Max Fontaine tamin'ny taona 2020 kontenera miisa 20 feno andramena avy eto amintsika no tratiaka tany Kenya teny an-dalana ho any sinina tamin'ny desambra 2020 dia nosamborony manam-pahefana tanzaniana indray ireo kontenera ireo tao Dar es Salaam satria saika halefa any Dubai io fanagazana io no nafanana merina ny fifampirarahana momba ny fampodina ny andramena ho an'ny Madagasikara fiavian'ny entana ia ireo fampodinany robot rose izay tratra tany Tanzania tamin'ny taona 2020 no izy io a ary tsy maintsy mazava tsara hoe fararaha efa talobe izy io fa tsy hoe raharaha vaovao a efa mifandray tsara tsika miaraka amin'ny autorité tanzaniana koa ary efa tany koa ny tenako a niona miaraka amin'ny ministrany zareo a eto amin'ny Madagasikara zao ny ministrany environnement ranany Tanzania ary tena tsara ny fifandraisan'ny firenena rotota efa ekeny Tanzania no ampodinitsika an'ireo azo ireo a ary efa resaka efa mamola volan'ny fampodinan'ireo azo ireo zao tsika ary tsy tokony ho ela koa dia ho tafaverina ireo kontenerana boîte rose ireo a satria mbola tsy maintsy nanomana koa tsika ny plan d'utilisation hoe atao iny tsara izy ireo a inona ny processus ampinitsika an'izy ireo varotana ve ley izy atao lavante ve ahoana ny sécurisena ny ireo azo ireo a satria betsaka koa ny
resaka ara sécurité fa e fa quelles sont tes tafa faire na cour conteneur na boîte rose. Nomarian'ny ministra Max Fontaine ihany koa fa amin'ny alalan'ny sambo no hanaovana ny fampodinana tandrazana ireto handramena ireto ary misy ny fepetra fiarovana mba hiantoana ny fahamarinan'ny entana mandritra ny fitaterana no volavolainy ihany koa ny drafitry ny fampiasana ireo hazo tafaverina anisan'izany medisiny lavanty. Araka ny fanontaniana tamintsika teto amin'ny fampalalam-bavao dia nitrangana haitrano tany Ampasimopera fokotany Morondava Centre ny 20 Aogositra teo. Trano miisa 530 no may ary fianakaviana 570 no tsy manan-kialofana. Manoloana izany dia tsy nitazapotsiny fa nitondra izay voatsirambin'ny tanana ny solotena mpanjakana sy ny solombavam-bahoaka ny distrikan'ny Morondava nahitanany avy amin'ny fitalaiava-patry ny mponina ka notolorana vary dimigony izy ireo, koveta, fitaovam-pidiovana ary fitaovan-dakozia. Nanamafy ny fankahirezana ny solombavam-bahoaka Aja Andre Resampa izay nanamafy fa efa nataony tapitra ary satatra ambavarano izao. Efa manomboka ihany koa ny fametahana lay atoatra ny fonenana vonjimaika. Nanambarany prefet Morondava Rafidy Son Fidel fa mijery akaiky ireo niarandoza ny fitondram-panjakana ary profony izany izao fidina ny fotony izao. Tsy ho ela ihany koa ny tansoroka avy amin'ny BNGRC. Ivadika eo amin'ireo vavao ara-panatanjahantena kosa indray amin'ireto vavao manaraka ireto. Isan'ny laharam-pahamehana ho an'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena vaovao ny azahoana fankatoavana avy amin'ny CAF sy ny FIFA ny kianja Barea etsy Mahamasina. Tanjona hoy ny ministry ny ampahaleotenan'ny Stade Barea ka ampidi-bola ahafahana manodina ny kianja. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Isan'ny asa maika miandry ny ramatoa Abdoulah Marsan Mustafa ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena vaovao ny asa fanavaozana etsy amin'ny kianja Barea mba hahazoany ity kianja ity fankatoavana avy amin'ny CAF sy ny FIFA. Tsy maintsy hitady mpiara-miombonantoka ka matanjaka isika hoy ny ministra manamora ny fahazontsika ny fankatoavana ny andraikitra notazomin'ny ity ministra ity teo aloha. Zany hoe ny Stade Barea ny homologation raha tadidinareo tamin'ny taona 2020 sy 2020 zany tonga taty manatrika ny fitokanana Stade Barea tamin'izay fotoana izay niaraka tamin'ny légende Samuel Eto'o. Dia tamin'ny fotoana io rehefa nahazontsika ny homologation ohatrany fataon'ny instance internationale la FIFA SCAF de manao visite d'inspection sy mandefa inspecteur telo na efatra mandritra n'iny fotoana fitokana iny na alohan'iny fotoana iny dia manome hafatra koa izy ireo hoe mbola iverina zay afaka zao fotoana. Dia misy recommandation zany avelandreo dia iny recommandation ny tokony araintsika. Dia ny etany stady amin'izao fotoana izao zany tsy mipermetre intsony andreo instance continentale sy internationale zao nanomentsika ny homologation homologation fa ny vaovao mafaly dia zao vaovaotendry zaho omaly a ny antso anahy ny avy any amin'ny FIFA ireo no ny antso satria niara-niasa zay a ny antso anahy ny SG ny FIFA teo aloha monsieur le ministre ina no azo atao ahoana ny hahafahanay manampy anao mba hahafahantsika mikarakara ny Stade Barea io. Dia izay moa zany anisan'ny fampanantenana izay nanomeko ny filoha repoblika tamin'ny fanomezam-potokisana nataony amiko hoe ho atao laharam-pahamehana satria ma io zany no anisan'ny hoe fleurantsika eto Madagasikara, io ny reharehantsika ary azo atao tsara ny mamadika ny gestion'io Stade Barea io any aoriana kely any rehefa azo zay homologation zay ho stade autonome izy io tokony aleotena tokony ampidi-bola ary afahantsika mandray compétition régionale be da be tsy compétition eto Madagasikara ihany. Hitanareo ohatra miako anareo kely fotsiny a io Stade de France io amin'izao de gestion privée de mampidi-bola manana conseil d'administration iny de manao compétition tsy foty ihany no atao ary tsy rugby ihany fa afaka manao atletisme afaka manao manao concert afaka mandray une entreprise izay manao séminaire afaka mandray be da be de reny ho rentable les stades ka na misy aza ny critère izay tokony atao mba afahatsika mahazo homologation anisan'izany nanaovan'ny porte tournique ampitomboina anisa varavara fivoana resaka norme de sécurité ny incendie ireny norme isan-karazany ireny a vitatsika ny mirentabilise an'io a raha
mahita partenaire tsika fa tsika miara-miasa ary ny fitsipanjakana dia vonona ary izay nisany fampanantenana ataon'ny filoha repoblika tamiko hoe monsieur le ministre izaho izy izy a vonona anampy ny ministeranao a hitadiavantsika vaaolana maharitra ary aingana ahafahana zaoan'ny isan'ny nivotra izany nandritra ny famindra-pahefana teo amin'ny ministra mpisolotenana Ramonjy Velo Valery sy ny ministra Abdoulah Marsana Mustafa. Taorian ny famindra-pahefana dia nitafa avy hatrany tamin'ireo filohana federasiona nasiana tompona andraikitra isa tokony teo anivon'ny ministera ny ministra vaovao. Nekeny rafitra iraisam-pirenena ny tazomany Marie Gilda ny toeran'ny tale teknika nasionaly malagasy ny taranja moatay. Fantatrary izao fa hiatrika fifaninanana iraisam-pirenena sokajy zandriny any Bangkok i Madagasikara. Nahazo fankataovana avy amin'ny IFMA ny Oseanina Indianina ny 14 Aogositra 2020 sy 2020 lasa teo amin'ny matériel teknika nasionaly malagasy azy Maître Zildas nakatoy izany ihany koa ny African Muay Thai Union izay nanao sinoany taratasy nanendrena azy tsy ivona fa ny 2020 Mei izy no voatendry ny Federasiona Malagasy ny Muay Thai tazony io andraikitra io. Tanjon'ny Maître Zildas ny ampiakatra hatrany ny avy teknika ny mpikatroka malagasy indrindra eo amin'ny fananana iraisam-pirenena. Fombaizana tanteraka kosa ny fankalazany Maître Zildas ny fankalazany fa impolo taonany tamin'ilay hetsika Zildas Fainaity. Izaho ny ena tagnatin'le tontolo'ny tontondry surtout ny kickboxing sy ny Muay Thai dia tiako hoe ankalazaina amin'izay zavatra izay izy moa faharoa maraka an'izay koa hoe tiako hoe hitan'le tanora hoe tsy hoe rehefa lehibe dia tsy afaka manao an'le sport fa afaka manao an'le sport fa lanjalanjaina tsy tovy mihitsy aloha ny herin'ny tanora sy ny efa sikosiko. Inona ny tena hitanao hoe nanamarika anao manokana ary teo anatin'ity taranja ity na zay? Nanamarika anahy manokana zany teo agnatin'le taranja efa betsaka le activité nataoko tagnatiny. Faharoa maraka izay efa nandalo équipe nationale na efa nandalo entraîneur national na amin'izao fotoana zao ndray a directeur technique national ny Muay Thai dia izay no mahatonga anahy tena hoe mamoaka an'izay ihany izay misy veterany ihany makatahaka tsy hoe makatahaka moa zany fa izay misy filosofia le sport de combatna io a tsy hoe antitra dia mijanony fa misy activité foana afaka ataon'le efa lehibe. Ambarany Maître Zildas hatrany fa hiatrika faninany iraisam-pirenena any Bangkok Thailand Madagasikara eo amin'ny Muay Thai sokajy zandriny ka mikasa andefa mpikatroka telo Madagasikara finanany fifaninanana izay hotanterahana ny iraika amby folo ka hatramin'ny 20 septambra any Bangkok Thailand. Izay vaovao izay indray tokolasy tompoko vavy no mamarana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra MaTV tamin'ity alina ity. Ankasitrahana hatrany anao manaraka izany hatramin'ny farany velo matompoko. Inona nataonao ramose? Of course ray. Tsy ampy ty fa mileoko tety. Hope Baby nanolotra anao teo ny vaovao.